Ankafaliana ampitiavana indray tomboky lasy tomboko vavy no androsoana tao tokantranonao amin'izao fotoana ny fampahalalam-baovao ny fahitalavitra viva izao. Isaorana ianao misafidy ny hiaraka aminay amin'izao alina izao. Ny vaovaon'ny politika avy hatrany no anokafantsika ny fiarahana, ny nina no disoina sy nahodina ny oronam-peo nitondran'ny filohan'ny HCC teo aloha Jean-Éric Rakotoarisoa fanazavana momba ny raharaha raika amby 20 aprily 2024 ary nahely tamin'ny tambazotra serasera lazaina fa mahakasika ny fifidianana filohan'ny Repoblika faranteo. Raha ny fanambarana nentiny filohana androm-panjakana teo aloha io dia safidiny maro anisa no nandany ny filohan'ny Repoblika ankehitriny. Safidy izay niarahany mpikarakara ny sy mpanara-maso ny fifidianana ary ireo mpiara-miombona antoka amin'ny Madagasikara nanaiky ihany koa. Sa Sylvain, Jean-Claude Andrimalala. Nandritra mifampitapahifana ndraiky mifolojona lasa teo amin'ny filohan'ny HCC vaovao nitafany Jean-Éric Rakotoarisoa farany tamin'ny mpanao gazety. Tamin'ny fotoana io namaly ny fanontaniana mihodidina ny fanapahan-kevitra niraisin'ny HCC ny 20 Mey taona 2024 ny sin'ny tolona ho an'ny fanovana izay nandrava ny gouvernement mahafaly solon'andrasana Olivier ary nampanangana ny gouvernement tamin'ny fiaraha-mitantana. 10 Novambra 2024 naverina page Facebook mpanohitra iray namoaka ny oronam-peo notapahana ny fanontaniana mpanao gazety nahodina arak'izay nampety mipejy mifanambarana Andriamatoa Jean-Éric Rakotoarisoa ary nolazaina fa resaka mihodidina ny fifidianana filohan'ny Repoblika farany teo ny fanazavana nentina saingy ity ilay raky tsara sy raky peo tena izy. Ny zavatra tena sarotra angamba reny ny ainatsika reny araka ny tenenitra teo hoe ny alana amin'ny krizy amin'ny zavatra nitranga. Mety tsy mahafaly ny sasany didy fa zay dia nanatanteraka ary ny tsy fikorontanan'ny firenena foana no mitandrovana. Matoa tsika mbola afaka mihaona ohatr' izao dia atao angamba fa vita ny didy. Raha tamin'ireny fotoana ireny dia tena nandalo fotoan-tsarotra amin'ny firenena. Reny zany ny tena nanahirana. Tamin'ny pejy manokany ihany koa no nanamafisany Jean-Éric Rakotoarisoa fa maneho marina ny safidiny maro anisa ary mifanaraka tanteraka tamin'ny zava-nisy rehetra nandritra ny fotoam-pifidianana voka-pifidianana. Nampimy manaraka izay fa niarana anaiky sy niarany ombon-kevitra tamin'ny didim-pitsarana sy ny zotra-pifidianana ireo mpanara-maso ny fifidianana avy eto an-toerana sy ny avy any ivelany ary koa ireo mpiara-miombon'antoka amin'ny Madagasikara. Fanakorontanana saim-bahoaka fikonkononana savorivory eto amin'ny firenena. Izay ny tanjon'ilay tompony compte Facebook namoaka amin'ny vaovao diso. Nandeha anjambany ihany koa ary maika fotsiny namoaka fanambarana manosipotaka ireo antoko politika efa notsarain'ny vahoaka tamin'ny Salambato aotra isan-jato. Dia noho ny tahotra sahady amin'ny fahitana ireo asa efa vitan'izao fitondrana izao sy ireo efa andalam-panamboarana ve ary indrindra ireo asa entina nanasoavana vahoaka malagasy ve no antony namoronana sy nivoizana mafy ireo atsangatsy manorina entina nakorontanana amin'ny fiainam-pirenena. Izany ve sisa no endrika isehoany ny fanoherana ara-politika entin'ireo mpanohitra eto Madagasikara. Sy misy ny gadra politika eto Madagasikara hoy ny mpitiahiry ny tombokasem-panjakana ministra ny fitsarana androany manoloana ny fangatahany filoha teo aloha Hery Rajaonarimampianina mitokony hamotsorana ny gadra politika mba tsy hisiany korontana eto amin'ny firenena. Mahakasika ireo gadra tafatsoaka tao miandro vazy kosa indray efa andalam-pamahana ny olana tamteraka ny ministera ny fitsarana amin'izao fotoana izao hoy ny ministra Imbiki Herilasa. Fanadihadiny fity miariko feno eo amin'ny sariny Yves Chanel. Tamin'ny fifamindram-pahefana teo amin'ny chef d'établissement Talosy ny vaovao no efa hitsita ireo gadra roa amin'ny 30 tany miandro vazo raha ny fanadihadiana avy eo anivon'ny ministera ny fitsarana. Nanokatra fanadihadiana manokana mahakasika ity raha ity araka izany ny ministera. Misy moa zany ny ataontsika hoe ny opération ataon'ny mpitandron'ny filaminana izay miara-miasa aminay moa zany amin'ilay hoe famerenana ny fandriam-pahalemana. Raha tany miandro vazo manokana iny resaka iny no nisy olona izay voatifitra izany dia teo no nafantarana zany fa olona tokony mbola tany amponja ry zareo ireo ary rehefa nataonay ny fanadihadiana zany dia hita fa teo anivon'ilay passation efa tsy teo ireo olona ireo 3 mahery izy ka manoloana an'izay zavatra izay zany dia efa nanokatra fanadihadiana anankiroa zay. Voalohany fanadihadiana zany amin'ny lafiny administratif eto amin'ny ministera fitsarana fa ny faharoa zany dia fanadihadiana ihany koa ny lehibe ny fampanaovana ny miandry vazy mihitsy rehefa nomena ibaiko hijery mivantana hoe inona ny zavatra mety misy satria araka ny voalaza manko dia mety nisy kolokolo zany
nanodidina n'izay zavatra rehetrarehetra izay. Mahakasika ny resaka gadra politika kosa indray tao aorian'ny fangatahany filoha teo aloha Era Jonar Mampianina amin'ny amoahana ireo gadra politika eto Madagasikara. Nanisy izany ny ministra fitsarana ary nanambara fa tsy misy gadra politika eto Madagasikara saingy mpanao politika manefa sazy noho ny eloka tsotra nataony misy eto a Madagasikara dia tsy misy gadra politika. Reny olona ireny zany dia matetika mpanao politika na mpanao gazety dia tsy resaka politika, zany hoe fanehoan-kevitra ara-politika, tsy resaka fanaovan-gazety, zany hoe amin'ny mampanao gazety azy no nanenjana azy no nanona tonga ny fanasaziana azy. Fa raha jerenareo zany reny antota taratasinady sy ny didim-pitsarana ireny dia infraction de droit commun, zany hoe eloka tsotra no nanenjana fitsarana azy no nanamelohan'ny fitsarana azy. Anisan'ny voaresaka nandritra ny fitsidiana nataony Massovoan'ny Royaume-Uni teto amin'ny ministera fitsarana ihany koa ny mahakasika ny fikirakirana raharaham-pitsarana eto Madagasikara. Eo amin'ny vaovaon'ny trangam-piarahamonina kosa indray dia nitrangana fakana-keriny indray tao amin'ny distrika Anjozorobe tao amin'ny commune Antanety be Anadivolo raha ny marimarina kokoa androany vao mangiran-dratsy. Araka ny fantatra dia vehivavy mpandraraha iray sekreteran'ny commune teo aloha manodidina ny 10 taona no lasan-dahalo takalinaina pobasy ny sesesy no en'ny fokon'olona raha ny loharanom-baovao avy any an-toerana. Ny tolakandro teo kosa dia nanao antso avy amin'ireo dahalo ny fianakavian'ilay takalinaina mitaky vola 20 tapitrisa ariary ireo dahalo ireo raha ny fanazavany ny fianakaviana fanadihadiana. Orooro no niainan'ny mponina ao amin'ny commune Antanety be Anadivolo distrika Anjozorobe androany maraimbe nanao andiany maro ireo dahalo tonga nanafika ny tanàna ary hita fa efa mipetrapetraka sy matipaika ny teti-dratsin'izy ireo. Voadidin'ireo olon-dratsy avokoa ireo trano rehetra tao an-toerana na tranon'olon-tsotra na trano mpitandro filaminana na tranona delege mpanjakana ihany koa ity faran'izay fantatra fa nampetrano mpampandry tany. Nanapoaka basy ny sesesy ireo dahalo ka tsy nisy nasahany nanohatra na nivoaka ny mponina. Ny trankeriny tao amin'ny tokantrano iray izy ireo aveo ny sava sy ny karoka izay vola azo alaina ary nitondra ny ramatoa lehibe iray antsoina hoe Madame Tety mpandraraha nataon'izy ireo takalinaina. Misy couvre-feu reto amin'ny commune eno misy fembena amin'ny alina zany dia misy gendarme mipetaka eto posavaltesy rehefa nirava le couvre-feu le viavina amin'ny 12 sasany ano any dia manefi talina teto an-tanàna leo le la reo dia tamin'ny ray 10 taona nanomboka ny fanafiana dia nitapenanjareo zany ny toerana misy any gendarme rehetrarehetra tao amin'ile olona le nitafiana dia pobasy efa taty ny 30 angambany. Dia rehefa tamin'ny ray sasany tany dia tao an-trano izy dia foeny ny vola tao sy ny namany dia nentiny le ramatoa dia lasa. Tsy nitana ray manontolo tsy nitapena fa tao amin'ile olona reo dia sisy maro sistisy any ambonimbony akaikaiky nisitsika eo ma le tranon'le madamo fa tsy atempo voatanàna. Raha ny vaovao voarainay avy any an-toerana trano dia efa nitaky vola hatramin'ny 20 tapitrisa ariary ireo dahalo ho takalony ainy Madame Tety. Reo rehefa ny telefona mitaky vola tony mitaky vola 100 millions izy araka volavan'le ravavin'le olona lasa. Tsy latsaky ny any amin'ny 20 ano ony izay je ny aina atao anatin'le izy fa tsy tafavoaka tanda maro moa manana basy tafavoaka mainka fa izay civil ny ainy fotsiny matavatra satria raha voaka tonga dia maty. Asan'izao zao mbola tavazena le olona fa mbola any. Efa azo lazaina olona lamina tao amin'ny commune Antanety be Anadivolo androany raha ny fampitam-baovao avy any an-toerana. Efa tonga ao an-toerana raha teo ihany koa ny avy eo anivon'ny tafika manampy ny zandary sy ny fokon'olona raha ny vaovao voarainay avy amin'ny ben'ny tanàna trany. Na izany aza miaina natorooro sy tahotra tanteraka ny mponina satria samba no nisy fakana-keriny toy izao tao Antanety be Anadivolo. Manao antso avy amin'ny tompona andraikitra mahefa sy mpitandro filaminana noho izany ireo mponina mba hamerenana haingana ny filaminana ao Antanety be Anadivolo. Hiakatra ny saran-dalana amin'ireo zotra nasionaly manomboka ny 12 novambra ho avy izao fanapahan-kevitra niraisin'ireo filohana kooperativa mpitaterana izay nivory ny faran'ny herinandro teo ary sy ny fampidiniana tamin'ireo mpisehatra hafa na tamin'ny tompona ndraiky mpanjakana. Araho ary ity matoa am-baovao ity.
dia tapaka ny hevitra ireo mpitatitra ny kooperativa amin'ny zotra nasionaly fa hampiakatra ny sarandalana manomboka ny 2 novambra ho avy izao. Raha ny fanambarana nataon'ny solotenan'izy ireo dia fanapahan-kevitra ny raisina tao aorian'ny fivorianan'ireo filohana kooperativa tetsy Andrifanambojanahary ny faran'ny herinandro teo izy ity. Tsy hidirantsika izay mety ho antony nahatonga izay fanapahan-kevitra izay fa nisy tonana ny sainy maro dia miendrika nentina nakana izany fanapahan-kevitra izany. Ekena fa zon'ny mpisehatra amin'ny lafin'ny fitaterana ny mandinika ny mety mahatsara sy mahasoa azy ireo, kanefa nisy indro-kely izany. Izy ireo no avy hatrany dia manangam-bovona sy mitarika fihetsiketsehana fanoherana raha misy ny fanapahan-kevitra raisin'ny fanjakana mikasika azy ireo, kanefa tsy ny hainoana izay mety ho heviny. Tsaroantsika tsara angamba ny fitokonana nataon'ny mpitatitra amin'ny zotra nasionaly tamin'ny volana novambra 2024 raha nofoanana ny sota na ilay toerana namboarina manokana ametrahana entana eo ambany fiara sy ny namerenana ny avon'ny entana eny ambony fiara tsy hihoatra ny 20 cm. Fepetra izay noraisin'ny mpitantana ny toby fiantsonana sy ny antokon-draharaha misahana ny fitaterana ny tanety na ny ATT. Nitokona ireo mpitatitra satria nambaran'izy ireo tamin'izany fa mamono antoka azy ireo fa indrindra tsy niarahan-dinika taminy izany fanapahan-kevitra izany. Raha iverenana anefa ity fampiakarana ny sarandalana izay notapahan'ireo mpitantana ny kooperativa amin'ny zotra nasionaly izay kasaina ho ampiarina manomboka ny 20 novambra izao ity, toa tsy nisy ny fiaraha-midinika fa avy hatrany dia filazana ny fampiarana. Ririn-dasa tsy tsaroana sa tsy firaharahiana tsotra izao noho ny fitadiavana tombotsoa manokana meopampana fa dia tsy nisy fanapahan-kevitra avy amin'ireo mpisehatra tonom-pamily na koa ireo mpanjifa, ny rafim-panjakana moa dia noheverina ho toy ny tsy misy. Ho hitantsika eo ny tohiny ary asa raha mba mieritreritra ny anatsara ny tolotra sy ny kalitaon'ny asa ny reto mpitatitra ireto ka tsy ionina amin'ny fandiniana mety hampitombo ny vola miditra any am-paosiny fotsiny ihany. Eo amin'ny pejy ny toe-karena kosa dia mitakezaka goavana avy amin'ny mpandraramy fizahantany ny fanarena ny tsisehatra tafiditra anatin'izany ny fahaizana mandray ireo mpizahatany vahiny araka ny fehitra tokony ho izy. Amafisina noho izany ny fahaiza-manao ny mpikambana anatin'ny forme na ny Fédération des hôteliers et restaurateurs de Madagascar ka hisy ny fampiofanana ireo mpikambana ireo andritra ny eninandro izay manomboka rahampitso 10 novambra eto amin'ny ESCM Ampasanimalo. Hitondra tombontsoa amin'ny fampiroboroboana indray ny sehatra ny fizahantany izany raha ny fanampanazavana. Anatin'ny renforcement de capacité io zany dia tena hoe ny tanjona dia ny former ny opérateur rehetrarehetra eto Madagasikara amina sehatra samihafa. Ao ny resaka langue, ao ny resaka marketing digital dia isan-karazany na ny guide ny rehetra zany misy ny formation tolotra amin'ny fampianarana dia hoe mba hasokafana be izy dia tsy ny salasala mihitsy moa zareo nanokatra andritra izay isaorana ny zareo manokana satria izay le fiarah-miasa amin'ny sehatra tsy mantazay dia tena ilaina mihitsy miaraka amin'ny ministère zahoana mahatratra ny tanjona izay fantatsika moa zany ny aboboan'ny fizahantany eto Madagasikara. Iverenantsika ny vaovaony politika noporofony ireo mpikambana avy amin'ny antoko TGV ao amin'ny boriboritany fahadimy eto Antananarivo ny asabotsy lasa teo tetsy amin'ny kianja maitso Analamahitsy fa antoko tena manana ny tanjana izany antoko mitondra ny loko volomboasary izany ary antoko iray tsy mivaky taorian'ny fihibohana nandritra ny roa taona latsaka mantsy dia izao indray vao tafahoana ireo mpikambana ka misy 200 mahery no tonga tamin'ny fionana mpikambana izay mbola ireo mpitarika fotsiny ihany ireo nanentana sahady ireo mpikambana fototra ny filohan'ny TGV boriboritany fahadimy ny solombavam-bahoaka Nèvre Oldina fa fifidianana madio no tanjona ary ampanjaka izany antoko TGV ary lofo amin'ny fanatanterahana izany ireo mpikambana isan'isany. Ny antso mpisehatra politika rehetra tsy ankanavaka ihany koa izy mba hampitsahatra ireo fifanenjehana tsy mitondra soa fa hadievitra tena mampandroso no tokony imasoana. Fanampanazavana. Ny fitiavana lehibe indrindra amin'ny antso ny tenako amin'ny namana rehetra mpisolona amin'ny TGV rehetra miravo tena tsika amin'izao fa mbola resaka politika ny anenjehana amin'ny namana sasany dia miravo tena tokoa aoky tsara zany fa mba tsy soa eto firenena za matoka fa mbola manana fifotoantsika ka rehefa miamy eto fitongantsika dia mba
fantatry ny olona rehetra ny soa nataotsika ary tanolona zavatra vita nataotsika ao zay a ina famelantsika tompona tovavy atsika tezay fanotanterahana teny Tanjombato ny farany herinandro teo ny fifaninanana Olympiade International World Skill fifaninanana iraisam-pirenena manasongadina ny asa isaky-ndroa taona no miseho eran'izao tontolo izao ity fifaninanana ity fa voalohany no nandray anjara isika teto Madagasikara miakatra amin'ny fifaninanana Olympiade africaine izay voasafidy isolo tena Madagasikara aorian'izay dia misy ny fifaninanana iaraha amin'ireo firenena avy amin'ny kontinanta samihafa karazana asa samihafa no ahafahan'ireo tanora mifaninana tanora 12 no nandray anjara tamin'ity fifaninanana ity ary 4 amin'ireo dia avy ao Tanjombato toerana izay nanatanterahana ny fifaninanana. Nantono nanaovana concours aloha zany le izy karazana hoe défianay parcours le izy samy manana eo amin'ny resaka précision de travail sy ny organisation sy ny fomba fiasa ny tena jerena amin'ilay izy. Zay eo ihany fa eo amin'ny tena resaka hoe angalana l'expérience sy hoe fahaizana hoe ohatrany ahoana zany manao concours zany. Efa eny ampelantanana ny mpampanolalalana ankehitriny raha ny fantatra ny taratasy fanomezana alalana manenjika ara-pitsarana ireo miaramila izay voasaringotra anatin'ny ilay raharaha fikasihan-tanana nitarika nafatesany nasandratra ilay tovolahy 12 taona voalaza fa notaroany miaramila nitafika anabakabaka teny Ivato. Judicaila Randreniriny. Ambolana maro zao tonangingina ny raharaha ambolana maro ihany koa ny andrasana ny ahitana marina momba ny nafatesany nasandratra ireo fianakaviany raha ivolana taorian'ny ahitana mivata mangatsikany teny amin'ny tranom-patron'ny hopitaly izay fiara-miaramila no nanatitra azy tao raha ny fitantarana no efa manao antso avo ireo fianakaviana satria tony tsy nisy toy ny fanadihadiana no lazaina fa nisokafana raha ny nambaran'izy ireo ny 9 Jona 2024 no hita faran'ny lalao teny amin'ny kianja Bany Ivato inasandratra nisy nilaza ho nahita azy nodaroana miaramila maromaro ary dia 9 andro taorian'izay ny 12 Jona vao hitindray saingy efa vatana mangatsika 10 volana teoriana kosa dia fantatra raha ny vaovao azo fa efa namoaka ny taratasy fahazahoan-dalana anenjehana sy hitondrana ireo miaramila voakasiky ny raharaha eo anatrehan'ny fitsarana ministera ny fiarovam-pirenena miaramila 13 no fantatra fa tafiditra ao anatin'ity raharaha ity hatreto efa eny ampelantanana ny mpampanolalalana ny raharaha ary fantatra fa hiakatra fampanoavana rapitso amin'ny volora. Eo amin'ny vaovaony sosialy dia totosan'ny farany herinandro teo ny famoahana ireo mpianatra navita fiofanana momba ny teknisianina mpikojakoja milina fanjairana sy mpanjaitra ara-industrialy teo anivony ivitoerana fampiofanana arakasa na CFP Ambohitra Atrimo amin'ny alalan'ny fiara-miasa ministeran'ny fampianarana teknika sy ny fampiofanana arakasa dia afaka misitraka fizarana ao amina orinasa tsy miankina iray eny Ambohitra Atrimo ireo mpianatra ka mahazo ny traikefa rehetra manodidina izany. Dalana tamin'ny famoahana ireo mpiofana ireo dia nisy ihany koa ny fifanaova-tsonian'ny ministera sy ity orinasa tsy miankina eny Ambohitra Atrimo ity ho fitohizan'ny fifanomezan-tanana. Mbola amin'izay vaovaony fanabeazana izay ihany dia tsy mijanona fotsiny amin'ny fanatsarana ny efitrano-tsekoly ny fanatsarana ny kalitaon'ny fampianarana eto Madagasikara nisy ny fanamafisana ny fahaiza-manao ny mpampianatra amperinasa mikasika ny fomba enti-mampianatra izay tafiditra anatin'ny pédagogie momba ny fanomezam-pahalalana mikasika ny premier apprentissage ho an'ny classe T1 natao tao mahitsy niarahana tamin'ny Dren Analamanga. Fanampanazavana. Ny fetraikan'izay moa raha ohatra ka tsika mpianatra ny kajy ohatra raha noratsika dia any amin'ilay lecteur écriture aloha mianatra manoratra an'ireny soratra ireny ao amin'ny classe T1 dia tonga amin'izay tsika mikajy raha tsy mionona fotsiny tsika manao hoe 2+2 ohatra fa inona marina ny dikan'ilay 2+2 ho an'ny ankizy kely zay fahatsapany an'izay zany nomena an'ireto mpampiofany eto moa dia mbola formation des formateurs no eto aloha voalohany dia ireo zany ny mitsinjara amin'ny sisiko valo izay misy eo amin'ny 2 mahery eo zany ny mpampianatra ho formena makasika an'ity programme ty iarahana mpamatsy vola paeb.
Mbola vaovao manodidina n'izay tontolon'ny fanabeazana izay hatrany dia anatanteraka fikaonandoha ireo mpisehatra na mpampianatra fanabeazana ara-batana sy fanatanjahantena na ny EPS ny 1 sy 12 novambra izao ao amin'ny LTC Ampefilo ahafahana manome lanja sy asina ho an'ity taranjy ity izany raha ny fanazavana izay arahantsika toy izao. Izany dia ampahafantarina ny olona inona marina ilaivantsika ny éducation physique sportive ity satria ankehitriny zao tsika dia efa misy amin'ny atao hoe éducation physique de qualité ary tsara marihana fa amin'izao fotoana izao dia misy ny rénovation ny charte internationale momba ny éducation physique sportive sy ny activité physique sportive ary ny sport zany ka manoloana an'izay dia tsara zany mba hijerena marina hoe aiza hoe zany no ametrahantsika ny éducation physique sportive ity zay zany no votoatin'ny le fikaonandoha izay karakaraina amin'ny 1 sy 12 novambra ho avy zao tompo. Miditra amin'ny andro faharoa androany fanomezana fanampahaizana ho an'ireo mpampiofana ny mpampianatra natao eny amin'ny CRNFP Mahitsy ka mpampianatra misa 2 avy amin'ny Drenina Analamanga no misitraka izany firosoana hatrany amin'ny fanomezana fanabeazana tsara kalitao ho an'ny zaza malagasy izao hetsika izao. Felana Rakotoarisolo. Ho fanatsarana ny fomba entina manabe ireo zazana an-tsekoly sy ho fanamafisana ny traikefan'ireo mpampianatra ihany koa dia nomena fiofanana ireo mpampiofana mpampianatra perinasy amin'ny kilasy TM anerana ny Drenina Analamanga. Fiofanana momba ny taranja famakian-teny, ny fanondratana ary ny kajy. Aorin'izao, isy ihany koa ny fampiofanana omena ireo mpampianatra. Mianona ihany sika amin'ilay hoe trano tsekoly tsara sy manara-penitra fa eo ihany koa zany ny fampiofanana fanomezana faiza manao ny mpampianatra perinasy mikasika ny fomba ento mampianatra. Io moa ao anatin'ilay pédagogie izy io dia eto zany hitantsika ataon'ivon'ny Drenina Analamanga izay manerana nosy misy izy formation ity izay fanomezana fahalalana mikasika ny premier apprentissage ny calcul sy ny lecture lecto écriture ireny dia ho an'ny kilasy T1 izany hoe ny fototra mihitsy no entsika miainga ahafahantsika manatsara ny kalitao manome an'izay tokony omena ary ny fanaraka tsara amin'ny programme mpampianarana ny boky ento mampianatra ny fahaiza manao ny mpampianatra zany mba ahafahantsika manome an'izay fahaiza manao izay. Izy ny tomba lezaka amin'ny fampiaran'izao paikady fanabeazana izao ny volana janoary ahafahana manatsara hatrany ny fomba fiasa eo amin'ny tontolo ny fanabeazana. Anatin'ity fanadihadiana manaraka ity indray dia arahantsika fa mijaly rano avokoa amin'izao fotoana ny mponina saika manerana ny Madagasikara vokatry ny haitany noho ny fampitehan'ny tontolo iainana ritra avokoa ireo loharano mpamatsy rano fisotro madio ka isan'ny miteraka fiainan'ny rano madio izany. Ho Antananarivo sy manodidina manokana dia tompam-pamokaran-drano misa 2 no voaterina ato vokatry izay faharitan'ny loharano izay. Andoniana Martina eo amin'ny sariny Nzara Randriantso. Ny amafy rahoarina tamin'ny taondasany fijalian'ny mponina amin'ny fahazoana rano fisotro madio amin'izao vanim-potoany haitany izao. Fianaratsoa faritry Matsiatra Ambony, ny renivohitry ny faritry Orombe ao Iosy izay tena anatiny tsy fisiana rano ankehitriny mampikaikaika ny mponina ao an-toerana. Mbola misedra izay olona na amin'ny famatsin-drano izay ihany koa ny eto Antananarivo sy ny manodidina. Misy ireo toby famokarana no mijanona mamokatra mihitsy noho ny faharitrany ny rano toy ilay unité de traitement d'eau etsy Ambohipanja sy Bemasoandro Itosy raha misafidy ireo tafapetraka tamin'ity taona 2024 ity. Manomboka miaritra ihany koa ny farihy isintomana rano ao Votovorona rano fanazavana izay noentin'ny teknisiany Driramandro any. Miamaloto sy miaritra isisony izay akana ny rano anampita tafika ary miena ambany ambany vokatra ho faralaza izay mahatonga ny tsy fisian'ny rano eny amin'ny faritra manodidina Nambohidratrimo sy Anosiala. Noho izany, banga ary tsy mbola masana ny filan'ny mponina Antananarivo ny rano vokarina. Manamafy kosa nefa ny avy eo anivon'ny Drirama fa ho vitaina aingany ilay tompam-pamokarana rano vaovao Mandro Seza 2 izay amokatra rano 4 metatra toratelo isan'andro. Ary iveriny indray ny famatsin-drano amin'ny alalan'ny citerne amin'ireo faritra mena rehetra. Eo amin'ny pejy kolontsaina dia nisokatra manomboka androany tetsy amin'ny tranombokim-pirenena Anosy ny andiany voalohany amin'ny tsenaben'ny boky sanganasandreo mpanoratra maro no ampiratianao mandritra ny hetsika izay farana ny sabotsy ho avy izao. Radra Mananjatovo, Anjara Rajoanarivelo.
fanoanana mpisehatra rehetra eo amin'ny tontolon'ny boky sy ny vakiboky, fampafantarana ireo mpiantsehatra rehetra eo amin'ny tontolon'ny boky, fampafantarana sy fanomezana lanja ny mpanoratra malagasy sy ny asa soratra. Ireo no asongadina anaty fampirantiana sy iseho samihafa mandritra ny hetsika tsenaben'ny boky atao amin'ny tranombokim-pirenena nanomboka androany. Ny mahazava-dehibe an'ny boky zany dia ny boky no anisan'ny atao hoe fitaovam-piraketana mateza indrindra. Na dia misy ara ny teknôlôjia amin'izao fotoana izao dia ny boky no anisan'ny atao hoe mbola tena matanjaka ao anatin'izay fitahirizana izay. Moa zany anisan'ny atao hoe ray aman-dreny voalohany ngambany, sady mametraka anatra, mametraka hafatra ary mitantara ny zava-nisy tany aloha sy mampafantatra ny zava-isy izay ho avy. Nambara minisitry ny serasera sy ny kolontsaina fa ho amafisina ny fikarakarana ny hetsika fampivelarana ny tontolon'ny boky sy ny fanohanana ny rohin'ny boky. Nambara ny fifanahitana fiatsarana izay resaka vakiboky izay amin'izao fotoana izao ary tafakatra hatramin'ny 10 isan'ireo mpamaky boky eo amin'ny tranombokim-pirenena isan'andro. Ankehitriny isika dia manodidina 570 ka hatramin'ny 1,000 isan'andro ny olona manakaiky ny 1,000 zany ankehitriny. Dika izany fa miverina miaina indray ilay vakiboky eto amin'ny firenentsika. Nisy ihany koa ny fiantsanan'ny asa soratra ireo mpanoratra toy ireo poeta nandritra ny fanokafana ny tsenaben'ny boky androany. Arahantsika atao anatin'ity publi reportage manaraka ity kosa ireo hetsika ara-tsosialy sy fampandrosoana ataon'ny marika La Vache qui rit eto Madagasikara. Feno taona katroka amin'ity taon'ity La Vache qui rit, marika izay mitsinjo ny mpiarabelona. Ndao arahantsika izay publi reportage izay. Feno zato taona katroka amin'ity taona 2024 ity ny marika frantsay La Vache qui rit izay noforon'ny Léon Bell ny taona 2019 tany Jura Frantsa. Firenena maherin'ny 30 no ahitana azy io amin'izao fotoana izao. Anisan'izany Madagasikara. Ny orinasa Somadis na Société Malgache de Distribution no mpanjinjara ny La Vache qui rit eto antsika. Ny fiarovana ny tontolo iainana no anisan'ireo hetsika nanamarika ny fahazatoanan'ilay La Vache qui rit teto Madagasikara. Tanàna iray miala 80 km ny renivohitra antsoina hoe Atolo-Janahary ao Ankazobe izay sahany ny fikambanana Akamaso tarihan'ny Mopera Pedro no nanaovana fambolena zanak'hazo frêne sy acacia miisa 510. Zao moa dia ho mariky ny fandraisana anjara La Vache qui rit eo amin'ny fanasoavana ny firenena amin'ny lafin'ny tontolo iainana izay iarahanay amin'ny fikambanana Akamasoa sy ny ministeran'ny tontolo iainana. Zany moa zany dia nataonay isaorana ihany koa ireo mpanjifa izay niaraka tamin'ny La Vache qui rit nandritra n'izay fotoana naharitra izay. Ny ministeran'ny tontolo iainana no nanome mamaim-poana ireo zanak'hazo any La Vache qui rit izay namboly izany niaraka tamin'ireo mpianatra miisa 500 avy ao Atolo-Janahary. Satria tsara ny nome dia nisy ihany koa ny fiarahana ny faly sy fihinanana La Vache qui rit ary fiarahana ny sakafo. Tonga ny zara afaliana teny amin'ny foibe ny fikambanana Akamaso teny Andralanitra ihany koa ny solotenan'ny La Vache qui rit. Tamin'ny alalan'ny fanolorana La Vache qui rit miisa 100 baoritra no nanaovana izany. Naneho ny fihetseham-pony manoloana izany i Mopera Pedro. Karazana famporisena ho anay zany sady fankahirezana ho anay matoa orinasa manan-kaza manana voninahitra toy izao ary efa mankalaza 100 taona dia ity fikambanana Akamaso ity no fidina. Mifanody tsara amin'ny finiavan'ny fanjakana malagasy amierinan'ny Madagasikara ho nosy maitso ny fambolekazo niarahan'ny La Vache qui rit tamin'ny fikambanana Akamaso izay modely amin'ny fivoarana ara-tsosialy eto Madagasikara. Mametraka lova tsara ho an'ny taranaka malagasy ho an'ny 100 taona manaraka izao fihetsika izao. La Vache qui rit.
manomboka eto dia resaka mahakasika ny vaovao ara-panatanjahantena isika ary ny taranja baolina kitra no resantsika ao anatin'izany. Ny gado natao amin'ny seranam-piaramanidina Cotonou Benin omaly tamin'ny fitora sasany ora ariva orany antoerana ny andiany voalohany amin'ny ekipa pirenena malagasy eo amin'ny taranja baolina kitra sy ny délégation izay tarihany ministry ny tanora sy ny fanatanjahantena. Alina kosa no tonga tao amin'ny toeram-pandraisam-bahiny Azalay Hotel ny andiany faharoa niaraka tamin'ny mpanazatra andrasana androany alina ireo mpilalao ambiny mbola ao anatin'ny fametrahana ny paikady amin'ny fandrafetana ny ekipa hiakatra kianja kosa ny mpanazatra raha nambarany mpilalao iray tamin'ireo voantso no tsy afaka milalao. Any antoerana nateraka Otomavo. Roa andro mialohan'ny lalao ifanandrina mibary amin'ny Madagasikara amin'ny écureuil du Bénin mbola anaty ny fanomanana tanteraka ny ekipa pirenena malagasy amin'izao fotoana izao hoy ny mpanazatra mbola manam-potoana tsara amin'ny fanomanana ary tsy nanana fasarotana ny dia raha noharina tamin'ny lalao farany teo. On attend le reste des joueurs qui vont arriver ce soir. Donc on est de toute façon prêt après avoir fait le voyage au Congo où on a eu des difficultés pour arriver là-bas. Là ça s'est mieux passé, c'était plus facile. Voilà, même si les joueurs arrivent aujourd'hui, ça reste voilà, dans les temps pour organiser les choses, pour essayer que ce soit le mieux possible pour le résultat derrière. Mpiandry tsatokazo iray kosa no tsy afaka tamin'ireo 5 voantso noho ny olana ara-taratasy tsisy fiatraika mibetsaka amin'ny lalao anefa izany hoy ny mpanazatra. Tsy mbola nandrafitra ireo mpilalao 12 hitsangana eo ambony kianja ihany koa izy hatreto fa ao anatin'ny fanomanana tanteraka. On va d'abord déjà voir dans quel état ils sont. On est très content de retrouver aussi Jérémy Morel. Donc voilà, il y a des choses qui se mettent en place tout doucement. On est en train d'essayer des choses aussi sur le terrain. Donc on va voir. Pour l'instant, j'ai pas encore décidé qui jouera titulaire ou pas. Mais en tout cas, voilà, on va essayer des choses et mettre en place pour que ça se passe bien. Mpilalao enina avy ety Madagasikara no efa nigadona tao Benin omaly ariva ankoatra ny délégation ny ministéran'ny tanora sy ny fanatanjahantena ary ny fédération malagasy ny baolina kitra. Nisa 13 kosa ireo délégation avy any Europe tonga tao Benin alina niaraka tamin'ny mpanazatra sy ny mpilalao. Andrasana androany alina ny andiany fahatelo. Eo amin'izay taranja baolina kitra izay ihany fa eto an-tanindrazana kosa dia naoraka ny kianjana Pasambazaha Fianaratsoa ny alahady lasa teo tao anatin'ilay fifaninanana top 4 Fianaratsoa izay ananasan'ny ligy Fianaratsoa ekipa vaventy misa 4 ifaninana ao anatin'io fifaninanana io. Isan'ireo voasa ary namaly ny antso ny ekipa ny CFFA Andoharano Fotsy izay voavy nisolo-tena antsika tamin'ny sehatra afrikanina ampin'ny Kosfa ny Mamailakaka ary ny sélection 301 avy ao Fianaratsoa izay mpampiatrandro lalao manasadalana voalohany niona ny CFFA sy sélection Fianaratsoa no nanokatra ny fifaninanana ny alahady lasa teo. Anjara Rajaonarivelo FIFA Fianaratsoa. CFFA Andoharano Fotsy manao volomboasary ny fandona tamin'ny sélection any 301 any Fianaratsoa izay tompon'ny fanasana tamin'ity fifaninanana top 4 amin'ny Fianaratsoa mizotra eto amin'ny kianjana Pasambazaha ity. Ny sarakady sahala ohatrany rotota ary tsy vita ny fanalavam-potoana noho ny andro efa maizina ka ho averina amin'ny alakamisy izao ny lalao manasadalana niona ny CFFA sy ny 301 sélection any Fianaratsoa ity. Fianaratsoa moa izay tena nanomana fatratra izao lalao izao. Zany CFFA aloha zay no avy nandana nefa ny rehefa niray fony raha ina izahay dia navitan'ireny lalao ireny ihany. CFFA efa eo ampanomanana sahady ny taom-pilalaovana ho avy ary te hampiakatra trano ny lentany baolina kitra malagasy. Raha ny zavatra vitan'ny CFFA tany amin'ny lalao afrikanina na tany amin'ny fedinany amboaran'ny Madagasikara iveriko fa rariny raha amin'ny lalao pro league ny CFFA. Ny tanjona angeto sotra be ny hampiakatra ny lentany baolina kitra. Ary zay mihitsy ny mahatonga ny CFFA manaiky na dia ny anao ty amin'ny sélection ny Fianaratsoa aza. Sélection Fianaratsoa ilay izy tsara ny endry talao. Ny CFFA koa niverina ao anatin'ny lalao amin'izay tao aorianan'ireny matcha tamin'ny Angola reny. Ny moa izay herinandro no niverina nanao ny fifaninan'ny fanazarantena. Itoy ny 14 sy 20 novambra izao ity fifaninanana top 4 amin'ny Fianaratsoa ity. Ary ifanandrina amin'ny lalao manasadalana kilany kosa Mamailakaka sy ny ekipany Kosfa.
Totosany alady lasa teo ihany koa ny lalao famaranana ho an'ny fifananana teo anivony distrika Antsirabe faharoa rehefa niato nandritra ny roa taona noho ny fisiany valanaretina Covid-19 ka nahatonga ny fihibohana teto amin'ny firenena. Ny commune Vinanikarena sy Andranomanelatra noho ny fandona tao anatin'izany ka ny commune Andranomanelatra noho ny voaka ho mpandresy. Ho arahantsika tao anatin'ity fanadihadiana ity ny fintin'izay lalao famaranana ny fandona ny rotonta izay mitondra ny anjinjiny izay Felana Rakoto Arsolo, Liva Andriamananjara, Michel Rakotson. Tany amin'ny fandakana ny Tirobu, vao nivoaka nandresina ny lonany Vinanikarena miakanjo mavo sy manga misary ny Andranomanelatra miakanjo maitso. Famaranana teo amin'ny fifaninanana teo anivon'ny distrika Antsirabe faharoa, faritro Vakinankaratra ity lalao ity, saingy nampiavaka azy dia teo amin'ny kianjan'ny Eldreco Plus Stadium Bypass no nanatanterahana izany. Niady ny kluba rotota saingy teo amin'ny vitana no nanatombo kely ny Andranomanelatra raha nambaran'ny mpanazatra an'izy ireo. Eo amin'ny contre-attaque natao zany nazona fandresena indrisy moa vita 90 vita 15 fois 2 tany Tirobi zany nitombolana sans. Ho an'ny Vinanikarena kosa dia lesika teo amin'ny famonom-baolina no nitarika izao faharesena ho azy ireo izao. Reny le hoe mpandiadatra amin'ny fara fa disiny raha te biby loatra zay zany. Raha tsaivina dia nisy olombavambahoakan'i Madagasikara Andriamatoa Andriamanampy Alfred no mikarakara ity fifaninanana communal ity. Afa-po ny tenany amin'ny ankapobeny tamin'ny fizoran'ny hetsika tamin'ity indray mitoraka ity. Mampanantena araka izany ity farany fa mbola isy ny andiany manaraka amin'ny taona ho avy io. Dia hitantsika teo fa tsy mena amin'ny amin'ny lalao ny première division aty Antananarivo satria amin'ireo ankizy ireo koa dia efa misy première division any amin'ny Vakinankaratra fa amin'ny heritaona dia efa mampanantena sahady ny tenako amasolom-bavabahoaka ny tena fa isy ny lalao ataontsika ohatran'izao foana ary hiezakitsika ny anatsaratsara kokoa ny lalao baolina kitra eto Madagasikara. Akoatra ny kianja izay mampiatrany ny lalao famaranana dia isan'ny nampiavaka ity fifaninanana ity ihany koa ny loka izay natolotra ny kluba faharoa sy voalohany izay nahitana maillot an'ny mpilalao, godasy, grand ho an'ny mpiandry-arato, omby ary valopy ahitana lela-bola ihany koa. Dia ny vaovaon'ny fanatanjahantena iny ihany koa no mamarana ny tapany voalohany tamin'ny fampahalalam-baovao teto Fahitalavitra Vivato ny mazatra ny vaovao-pasitra no arahanao ao anatin'ny tapany faharoa ny fampahalalam-baovao. Fitihiny miaroko feno no iaraka aminao ao anatin'ny fampahalalam-baovao amin'ny fiteny frantsay. Hisaorana ny ekipa rehetra nanatotosa izao fampahalalam-baovao izao. Hisaorana ihany koa i Nal Randry ny kirakira ny lafiny ara-teknika atao ambadika tao. Tena kosa mametraka ny veloma mandrapitafa ho manaraka indray. Veloma tompoko. Dingana tsy maintsy arahana mialohan'ny fandraisana ara-teknika ho an'ny orinasa nahazo mitolotrasa ny fitsirina fotodrafitrasa vita hifanaraka amin'ny boky nandraikitra toy ity fanorenana kianja manara-penitra eto Ambatondrazaka renivohitra ity ka nisy ny fanamarinana nataon'ny mpitsirika notarian'ny ministry ny fanatanjahantena. Marque vitsivitsy omena ny entreprise afahana mameny ao anatin'ny cahier de charge ireo zavatra mbola tsy vita dia nomena feim-potoana ny entreprise hamita azy araka n'izay voamarika ao anatin'ny cahier de charge zay. Mahaliana ny rehetra ny fanarahana na tsy ny fenitra mahakianja ity eto Ambatondrazaka ity. Mahafeno fepetra rehetra izay taken'ny FIFA aloha ty kianjana eto Ambatondrazaka zany ka noho izany dia afapo zahay ary resy lahatra koa zay fa afapo koa nareo eto Ambatondrazaka. Mbola misy nefa ireo asa mifaningotra amin'ny fahazonan'ny kianja manara-penitra saingy tsy ao anatin'ny boky nandraikitry ny orinasa toy ny pista sy ny fefin'ny kianja. Andriamatoa ministra tonga ty fotony miaraka amin'ny solotenan'ny présidence izay midika fa tsy ambany zavatra amin'ny filoham-pirenena ity fotodrafitrasa kianja manara-penitra ity ka dia hisaorana noho izany ihany koa Andriamatoa filoha Andrinirina Rajoelina ho an'ny faritra loatra mangoro dia vonina trany ny anao izay anjara manandrify azy amin'ny avitana an'izao projet natetikasa Andriamatoa filoha zao ary manaroatra ihany koa misaotra eto ny favitana tsy ho ela ny lalam-pirenena fa 700 sy ny fotodrafitrasa maro atao aty amin'ny faritra loatra mangoro.
araka nyfampahanantenana nomen'ny solombava-mahoaka ny distrika Natsirabe faharoa Alfred Randria Manampisoa dia nondraisiny tetsy amin'ny Algeco plus bypass Omaly ireo 520 mena tamin'ny mendrika indrindra tamin'ny fanadinana CEPE, BEPC sy BAC tamin'ny taom-pianarana lasa teo. Fampanantenana nataon'ity olom-boafidy ity amin'ny anarany manokana izao mba ho fandrisihana azy ireo ilofo hatrany amin'ny fianarana satria resy lahatra izy fa ny fianarana ny lova tsara indrindra sy ho avy ny taranaka. Notolorana fitaovana maro samihafa kitapo ary lelavoly izy 520 mena-day ireto. Tamin'ity fotoana ity dia nahazo fanampiana ihany koa ireo mpianatra avy ao amin'ny distrika Natsirabe voalohany, izany hoe ny avy ao an-drenivohitra ny faritra Vakinankaratra. Mialy Erzonna Lea. Sitrana somatsarako Lea. Tonakelo Lea, tonakelo. Karaha etsy kosa ve tsy ho sitrany. Fameno Eugénie. Randriamona Sata. Jean Mat fety, Jean Mat. Jacques Mat. Mbola BEPC ihany a Rajon Arsan Nany Nirina Valibavaka. Valibavaka zany, Valibavaka. Nanao fitsiriana ifotony ny fandrotson'ny fanamboarana ny lalam-pirenena fa 430 eto amin'ny fokotany Ampahatrima ny ministry ny asa vaventy ny alahady teo. Nambara amin'ny famotoy ny asa izay novatsiany fond routier raha nisy fiatoana kely zany teo aloha saingy ilaina ny fanajana ny fifanarahana. Fa nisy toromarika ny mena hoe izay asa efa nandeha rehetrarehetra tao anatin'ny famatsim-bola nataon'ny fond routier dia tohizana hatramin'ny farany. Fa izy kosa mifandraisana izay ataon'ny komite izay efa eo ampamola volana azy ministera mba tena anaraka ny kalitaosy izay voasoratra ao anatin'ny fifanarahana amin'ny fanjakana ny kalitaon'ny asa izay tanterahana ary vita atsakany sy andavany. Izay ny ataoko hoe fepetra takiana zany amin'ny fanohizana an'ireo asa natao tamin'ny alalan'izay famatsim-bola ny fond routier zay. Manara-maso ny fampiasana ny volam-panjakana amin'ny fampandrosoana ny distrika voafidy azy ny solombavambahoaka. Tanjona ny ampanara-penitra sy mba haharitra ny foto-drafitrasa ary indrindra hanomezana lanja ny orinasa mpanamboatra. Zava-dehibe zao asa zao. Jerefa ministra mihitsy ny tonga teto ary nanome fanamariana hoe mahalefaso le makadam sy le blocage vaza ataon'ny lesan'ny tototra misy qualité manara-penitra tadiavina. Dia ataovy izy mba ahafahantsika manome asina le entreprise aty amin'ny toerana. Ny asanay dia manara maso hoe ahoana marina fampiasana ny volam-panjakana ity. Nambara ministra Trany fa handefa teknisianina hanao fanadihadiana ara-teknika ny lalana pahany faharoa eto Ampahatrima izay mampitaraina ny mpampiasa azy indrindra amin'ny fahavaratra ny ministera. Hanomboka tsy ho ela ihany koa ny fanamboarana ny lalam-pirenena fa 7. Tontolo andro mahafinaritra, mianaka halalana sy tsy misy ahiaha, apetrao amin'ny slipy.